Ahafaly miarabantsika rehetra indray amin'ity andro anio itia. Misaotra ny tompo itsika satria rehefa tsy afaka ny fampisara loatra nandritra ny fotoana tsy dia ela loatra. Dia mbola omeny tompo fahafahana hifankahita indray amin'ny alalan'izao émission izao. Dia ity afatra hifampizarako aminao ity androany dia tsy mifanalavitra amin'ny fifampizarana tamin'ny direkta tamin'ny alady. Raha ohatra mbola tsy hitanao izany dia asaiko ianao mba hijery an'izany efa ao anaty pejy ao. Ao boky Matio toko fa 7:10 ao mety andininy faefatra amby roapolo izay raha tsy diso dia misy tantaran'i Petera izay tafahoana tamin'olona indray maka. Dia rehefa tafahoana tamin'olona Petera ity dia nanontanian'olona izy izay ny ona taminy hoe moa ny mpampianatra anareo va mba mandohetra ihany. Mivaly teny nomeny Petera azy dia hoe ie mandoha ihany izy ka. Fa ny tena fahamarinana dia izao mbola tsy nandoha ry zareo tamin'io fotoana io. Dia rehefa tafiditra ny trano i Petera dia fantatr'i Jesosy ny zavatra nitranga amin'ny mampaminany an'i Jesosy dia nanontaniany hoe hono a Petera iza moa no mandohetra ny zanaky Kaisara va na ny zanaky ny mpitondra fanjakana va sa ny olon-kafa. Dia ozy izy Petera nylaza hoe ny olon-kafa. Dia hafahafa be ny valiteny an'i Jesosy milaza hoe koa dia afaka ary ny zanaka ozy izy. Kanefa andreo ntsika nahafotoana azy dia ndany anao manjono dia izay trondro azonao voalohany eo dia ino andoavy ho ay sy ho anao fa misy vola eo am-bavany. Ino moa mampahafahafa be ilay valiteny Jesosy satria ny antony zanaky ny mpitondra fanjakana nanontaniany dia nefa avy eo izy hoe afaka ary ny zanaka. Izany hoe ohatrany hoe zanaka Kaisara ve mandoa sa tsy mandoa dia afaka izany tsika ozy izy ny avy eo. Zany hoe ohatrany hoe inona ary ny ifandraisan'izany resaka izany koa zanaka Kaisara ny tsy mandoako ianao no afaka. Fa ny tena marina an'ilay izy dia izao hoe ammampitondra amma-kristy amma-tompo ny zavatra rehetrarehetra azy dia tsy tokony ho nandoha etra mihitsy nyity Jesosy ity mazava ho azy izany. Izay no tiany lazaina ao anatin'ilay izy. Tsisy idirako amin'izay etra anareo eto ambonin'ny tany sy tsisy idirako amin'izany amma zanaky ny mpanjakako satria izay mihitsy n'ilay izy izy ny mpanjaka mihitsy moa izany ny tena marina. Dia tsisy idirany amin'ilay resaka. Fa saingy ozy izy andao na fotoana azy tsika dia ndana manjono aloha. Ina ny fampianarana izay raisintsika ao anatin'ilay izy Jesosy Kristy zanaka mpanjaka. Mpanjaka amin'ny mpanjaka ihany koa raha ny tena marina. Kanefa nanaiky andohetra. Izay fandeha an'ilay tantara teo izany Jesosy Kristy mpanjaka amin'ny mpanjaka. Kanefa nanaiky andohetra. Tsy resaka hetra ny resantsika androany. Ny anton'ilay izy dia jereo tsara rehefa mandinika ianao ny Matio toko fa 7:10 io fa tsy hoe ndraontsika higadra, tsy hoe ndraontsika tsy ahazo taratasy rehefa amin'ny fotoana mila an'izany tsy hoe andraontsika ahita olana mpitondra fanjakana, andraontsika ho ratsy dossier andraontsika ho tsy fantatro rehetrarehetra izay mety ho antony fa ny antsika olombelona izany ohatraohatran'izay foana hoe manao zavatra anankiray isika satria mitodika ty amintsika foana ilay resaka. Izay moa izany ilay olombelona foana kanefa mila amboarina araka ny tokony ho izy ny zanak'Andriamanitra mba tsy hitodika ao amin'ny tenany foana ny resaka fa tsika tsy tokony hanana fisaina izao tontolo izao. Fa ny an'ny olona moa izany dia izay fandehany andraontsika hidiran-doza, andraontsika tsy mahazo tombony intsony, andraontsika hahita problema, andraontsika ohatran'izao, andraontsika ohatran'izao dia mandehana taofo izany zavatra izany. Fa ny an'i Jesosy eto ilay antony mihitsy no tena tiako hifampizarana aminao hoe fa maninona izy ny mandohetra. Dia ny antony tsotra dia izao ndraontsika hanafitohina azy. Jereo tsara ilay izy rehefa mampianatra fitiavana ny tompo morabe no miresaka fitiavana. Ohatran'izao ny atao hoe fitiavana taky izao ny atao hoe fitiavana sisa rehetrarehetra. Ny teoria rehetrarehetra izany hain'ny olona daholy ohatran'izao fandehany sy sisa rehetrarehetra fa ao anatin'ilay pratika mihitsy tena tsy mitady izay hanafitohina na iza na iza. Raha raisintsika fiainana andavanandro raha mitondra moto ohatra ianao
de izay moa zany fiainantsika ho izay ako teo de ohatra zao manao kasika de manao kasika fa so de sakana amin'ny polisy so de alain'ny polisy ny papier so de vaky ny loha so de menjera so de so so de so so de zao zany hoe tsy mitovy mihitsy ny fomba fisainan'i Jesosy fa ny an'i Jesosy raha ohatra ka velona izy amin'izao fotoana andriainantsika izao ka mitangina moto a de manao kasika izy fandraontsika ana fotoina azy zareo tsara ilay zavatra ho amponin'ny tompo mihevitra foana ozy izy ny tenin'andriamanitra ny bokyn'ny romanina any hoe tsy nitady izay hafalin'ny tenany fa izay hafali ny hafa dia ny ahavoavonjy ny hafa tsy izany ny toe-po izany ny toe-panahy tokony hanana ny zanak'andriamanitra tsy mihevitra ny an'ny tenany fa mihevitra izay toe-po izay no miodina ao anaty fa isika ozy ako teo tsy olon'izao tontolo izao ka ny fomba fisainantsika dia fomba fisainan'izao tontolo izao ninininona ataonao a dia mila fantatrao fa araka ny teneniko hoe isika aoka tsisy olanao tsinitsina anao noho ny atanoranao fa aoka tonga fianarana ho an'ny mino ianao misy mijery isika misy mandinika isika misy mijery ny toetoetrisika reo olona izay mbola tsy resy lahatra ireo reo olona ho arinanao reo reo zanakao reo vadinao ray aman-dreninao sy sisa rehetrarehetra marina fa tsy voatery mihitsy ny hoe avonjy azy zany hetsika izany ary tsy tokony hoy izay ny fomba hitondrantsika an'la resaka hoe zay zany nytanjoko dia ho hitako hoe zany raha ohatra ka avonjy azy zany zavatra izany tsy izay fa ny tompo mahalala fa isika mihitsy no manana an'la toe-po hoe tsy mitady izay anafotoana na iza na iza mitady izay hafali ny hafa mandrakariva indrindrindrindra ny mpianakavo finoana indrindrindrindra ny zanak'andriamanitra tahaka atsika dia mitady mandrakariva izay hafaly sy izay tsy hanafotoina azy izay zany la tena pratika mihitsy amin'ny fiarahana amin'ny tompo a fa tsy mijanona fotsiny amin'ny hoe mitandrina ny tena ho masina tsy mankahala maninona koa re mamela heloka sy sisa rehetrarehetra fa tena toe-posy toe-panagoavana be izay mila ianarantsika sy mila fiainantsika andavanandro mihitsy dia mitady a tsy mitady izay anafotoana ny hafa na izy izy na izy a mba samy ho baba ho filazantsara ozy izy ny tenin'andriamanitra milaza hoe izay tsy resy lahatra amin'ny teny a mba ho resy lahatra amin'ny fitondratena dia mba tena ho izay tokoa ny antsika zanak'andriamanitra amin'ny androm-piainantsika sy amin'ny fiainantsika andavanandro ka na aiza na aiza na ny anaty toeram-piasana na ny anaty taxi be na ny tsy fantatro any mpandehanany eny an-tsena ny anatin'ny fifamoivozana maro isan-karazany eny be dehibe ny zavatra izay mitranga be dehibe zavatra izay mety mitondra fifanafitoinana sy sisa rehetrarehetra fa ny toe-pontsika mila amin'izay foana tsy mitady izay hafalin'ny tena fa izay hafali ny hafa ihany koa satria izay no nataon'i Jesosy ho antsika atreo indray ny fifampizarana amin'ity andron'io ity aminao fa misy zavatra azonao ny raisina teo a ary misy famangin'ny tompo manokana ny ponao mbola manana direkta hatrany isika amin'ny alahady ho avy izao a isaky ny alahady amin'ny folo raha latsaka fahefany ka hatramin'ny raika amby folo raha sy fefany eo eo samy tahiny tompo a veloma mandra-piona mandra-piresaka veloma tompoko.